anarany Diego Suarez iarana amin'ny association Ambre, mpanoratra Madame Suzanne Rete, mpanolotra Harinara Manantsoa. Arahinao eto amin'ny radio Fagniry isaky ny folakandran'ny sabotsy amin'ny 5h15. Faran teo igny atsika ny koragna momba ny tantara ndraiky finoagna mipetraka manoloagna kabaron'ny nosy lonjo. Izy io ndraiky atsika hitandregny hoe nino raha volagnin'ny siansy momba izo. Misy tahirikevitra izay azo lazaigny fa moramora verifiegna ny fahamarignany. Managna hauteur 122 metres i bongon'nosy lonjo io ary 4 hectare eo ny fivelarany. En général zegny tany manga ndraiky vatosokainy naturan'ny terrain io na hoe argilo calcaire. Ary ny zava-maniry aminany io tegna mitovitovy amindrô maniry amin'ny morotsiraka magnodidigny eo. Agnisan'zegny ny baobab. Na io koragna jiaby zegny nosy lonjo araka ny mahatoeram-pivavagna izy dia voaro ny fady sady misy lalàgna koa miaro izy io izay mahatonga espèce agnatiny ao voaro koa. Sady tamin'ny le 3 juin 1950 nisy didy niboaka tamin'ny journal officiel de Madagascar amin'ny teny bazaha izy ato magnano hoe: par arrêté du haut commissaire de la République française à Madagascar et dépendance en date du 3 juin 1950 a été affecté au service des eaux, forêts et chasses, conservation des réserves naturelles, l'îlot du pain de sucre d'une superficie de 4 hectares 50 ar environ, 6 au fond de la baie de Français, rade de Diego Suarez, district de Diego Suarez, province de Majunga, tel qu'il est figuré au plan annexe à l'arrêté suivisé. Igny zany didiny boka. Mety somary sarotsarotra ny ahe hoe ino marigny ny karazam-biby misy eo, karazam-biby jiaby tao zay. Maro olo nahita fany mitiligny miala ary ary mandeha mitady mangamasika ahanigny isaka rivariva. Ary fiarovagna nosy lonjo ty losona enarefo fôtiny nisy arrêté koa naboakany eo agnivon'ny filankevitry ny commune tamin'ny mois de décembre 1999 nagnambara fa nosy lonjo zegny rose patrimoine culturel et écologique témoin de l'âme malgache. Fa tantara raiky atao hoe Domenichini nanoratra article momba Vazimba izay mifono misteri ny razambe malagasy. Izy zegny nanana ny nambarany momba nosy lonjo io koa. Matetiky ho izy lonjo ty toerana fandevegnana andranomasiny araiky volagniny hita agnelagnelan'ny nosy kombat ndraiky sisiny tany na ny hoe morotsiraka. Ieldranna beitatsika ry nahitagna raiky koa izay namiagna agnarana hoe pain de sucre fa ny gasy ndraiky nametaka agnarana nany io hoe nosy lonjo izay tsy dia hain'olo maro ho izy ny dikan'ilay teny. Ny famasignany nosy lonjo araka ny fandiniagna dia avy amin'izy rosy toerana fandivegnina iro razambiny anjoaty. Efa voalazan'ny mpanoratra ty tamin'ny latsoratra maromaro taloha teo fa iro anjoaty io ndraikindraiky ka igny hoe onjasy izay taranaka islamy baka amin'ny morotsiraky Afrika. Nisy manam-pahaizagna raiky rakotoarimanitra Eveline agnaranany mba nanagna ny nambarany koa momba nosy lonjo io ke nandritry ny colloque international d'histoire malgache natao ta Diego teto tamin'ny 1987
Nu nangambarany hoe karakory zegny ny déroulement-ny cérémonie ataon'olo izay avy mangataka tsaragna ndraiky fanambinagna anao solonjo ary. Fa indrindra eky ny fagnadiovagna ny olo misy tromba. Andra zoma ho izy na andra tsinainy na koa andra sabotsy no andra andehanandro ary. Mitondra vary fignitagnana raiky volagniny miaraka amin'ny tavoahangy hely misy fandrama na tantely. Mitondra vola majiniky koa, vola kirintsigna regny zay ndraiky toaka. Matetiky zegny tsy aminôsy io ary no agnanaovagna lanonagna fa atao antety aty amin'ny sisiny ilana atsimo andrefagna. Avy eo rô mitodiky magnavaritra aminôsy lonjo ary. Ny olo miatriky zegny amizegny tsy magnano kiraro, magnano sambelatra, tsy magnano satroko ary mibarentsigna fagneva ny viavy. Ny olo baka io mipetraka alohan'ny vatomasigny izay fagnapitrahagna raha andesigny atao fagnatriky ary. Ary efa misy olo natokana ompy kaiky zagnahary ndraiky razagna aminôsy lonjo io ary ny tany masigny ny anjoaty jiaby tamizegny. Zegny hoe iry Bobaomby, Ankarakotova ndraiky nôsy lonjo io. Baka io amizegny mirosotsy kelikely magnatogno nôsy lonjo mivarigny andranomasigny zegny. Magnano cérémonie mitovy amin'igny koa fa mitsangana fo fa tsy mipetraka eky. Ary miara-mandroso agnaty rano ny olo sady mangala rano amin'ny tagnana tsipitsipy amin'ny loha. Ary koa efa miala agnaty rano afaranzimy lera vita zay raha atao. Tsy magnamboho lera mipody fa samy mandeha mipody afara magnamboho lalagna imboagna zay fa tsy magnamboho nôsy lonjo. De namaragna ny mpanôritra ny ikoragna momba nôsy lonjo ndreo hoe tantaran'ny nôsy lonjo volagny ny tegna misy ifandraisany amin'ny tantarany tapany avaritra ty surtout amin'ny tantarany adinisy entre iro agnivotany ndraiky miaramila ntakarana. Igny koa avako aby tantara nazo natolotra antsika niany ity. Tsy adignantsika ho an'izay mitady tantara amin'ny teny français iza amin'ny gazety La Tribune de Diogo. Tantara ny Diogo Suarez iarana amin'ny association Ambre. Mpanoratra Madame Suzanne Rete, mpanolotra Harinara Manantsoa. Arainao eto amin'ny radio fagniry isaky ny folakandran'ny sabotsy amin'ny 5h15. Tantara ny Diogo Suarez.